Androany raiky amin'ny roapolo janoary a 13 tokoa teto amin'ny Spain-Mad Mbatoroka no natao ny fifampiarabana no natratrarana ny taona vaovao fa ny tena anisan'ny lehibe androany a dia ny namarihana ny fahatelopolo taona ny diran'ny flotale général Roland Albert Zanadrakoto a teo amin'ny setry ny fikarohana teo amin'ny pédagogie zany hoe fikarohana mikasika ny fianarana sy ny fampianarana teo amin'ny lafin'ny éducation na fanabeazana teo amin'ny lafin'ny indrindrandrindra ny asa sy ny famoronana asa eo amin'ny tanora teto Madagasikara dia misahivona teto a ny 30 taona lasa zay nisiny ny fahombiazana nisiny koa ny tsy azo atao hoe tsy fahombiazana sy ny ataoko hoe ny ady rehetra natao tamin'izany dia raha fitinina moa zany dia azo zaraina roa lehibe a ny resaka teto a raha teo amin'ny lafiny zay fitetezana tao anatin'ny 30 taona zay ny fiainan'ny flotale général vondron'ny Spain-Mad dia ny tapany voalohany dia ny fidirana teo amin'ny cours d'appui universitaire droit sy gestion première année hatramin'ny 5e année zay nisy fahombiazana tanteraka ka nahamora ny fampidirana ny enseignement distance voalohany teto Madagasikara ny fanohy amin'izay ihany a nitsakefa tao amin'ny cours d'appui universitaire droit gestion dia nentina avy hatrany teo amin'ny cours préparatoire au concours administratif idirana amin'ireo grandes écoles publiques toy ny école nationale d'administration de Madagascar, ny école supérieure de police nationale, ny école nationale de la magistrature et de greffe zay nahafahantsika napiditra maro dia maro olona manany maizy azy amin'izao fotoana zao eto Madagasikara dia rehefa taty aoriana moa zany narelatra ny école ny fikambanana association moa zany nanao an'io cours d'appui cours de préparation concours zay nampiny koa ny cours d'entrée amin'le université publique teny amin'ny DEX zany ny droit économie gestion ary ny sociologie dia narelatra ny école dia nanangana ny institut supérieur privé des novateurs de Madagascar zay droit et technique des affaires, gestion administration d'entreprise, travailleur social, communication et journalisme ary transit et douane ny parcours tao anatin'izany dia hita ny songadina koa ny fahombiazana tamin'ny alalan'ny fampiasana ny méthodologie d'enseignement de recherche, méthodologie de composition de devoir tany amin'ny cours d'appui sy ny cours préparatoire aux examens au concours administratif dia tany amin'ny tapany voalohany zay fa ny tapany faharoa dia taty amin'ny nanomboka 24 ka hatramintsika amin'ny teny zao dia tafatsangana Somatsara eto Madagasikara ny atao hoe sekoly lehibe indrindra amin'ny paramédical niveau licence zay anisany mampandeha ny système de santé publique amin'izao fotoana zao ary mielipatrana eran'izao tontolo zao ny mpianatra nahazo diplôme tato amin'ny Spain-Mad afa-tsy any pôle nord hono no tsy misy mpianatra ny Spain-Mad dia ny mitohy amin'izay ny fidirantsika araky ny rafitra système LMD amin'ny master mahakasika ny anesthésie réanimation urgence et catastrophe sy ny infirmerie de bloc opératoire dia tsy akilany koa zany ny management dia mikasika ny qualité sy ny sécurité de soins raha boriborina zany zay 30 taona zay dia nisy taona volamena zay niainany Spain-Mad dia mitanjony Spain-Mad zany amin'ity taona ity dia amerina zany taona volamena zany satria mora manao an'izany satria miampy an'le fomba fampianarana teo aloha fomba fanatanana ny mpiara-miasa rehetra dia misy ny nouvelle technologie de la communication de l'information PDB zao miboky azo ny mpianatra anaovana fikarohana maro dia maro ny foly be azahoana vaovao amin'izao amin'ny alalan'ny haino amanjery dia verina fa hotsotra ny atongavana amin'le âge d'or na le taona volamenany IN
SP NMAD tarihany filohataloha generaly. Zay zany raha fitinina zavatra nitranga teto a de ny tena zava-dehibe amin'ny fanompona ny firenentsika de ny vokatry ny fikarohana rehetra nandritra ny telopolo taona miampy no ataony anatin'ny ray taona de ho atolotra ny filohan'ny repoblika vaovao voafidy amin'ny amty 13 dia de ny 28 mars 2024 18 mars 14 andro zoma izy io no anoloranay ny filoham-pirenena ny zay rehetra eritreretinay mety mahasoa ny fampianarana ny fikarohana ny fanabeazana sy ny asa sy ny famoronana asa eto Madagasikara.